Ao anatin'ny tontolon'ny fifidianana izay ihany, nanamafy ny fahavononan'izy ireo hikarakara ny fifidianana ary hiara-hiasa amin'ny Vaomieram-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana ireo sefo fokontany miisa 192 eto Antananarivo. Namafisin'izy ireo ihany koa fa vonona hanatanteraka izay asa entina hanatsarana fikarakarana izany fifidianana izany ireo filoham-pokontany ireo. Manohana ny hanatanterahana ny fifidianana ary vonona ny hanampy hatrany ny Vaomieram-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana ireo sefo fokontany 192 izay nanao fanambarana tamin'ny mpanao gazety androany tolakandro teny Andrefan'Ambohijanahary. Noho izany dia nanambara izy ireo fa tsy tompon'andraikitra amin'izay nikasa hanohitra ny fanatanterahana ny fifidianana. Ny 192 fokontany na hoe FIAM ato anatin'ny tanànan'Antananarivo dia miala ihany koa fa tsy tompon'andraikitra amin'izay niteny fa hanala ny filohan'ny CENI-T Ramatoa Atallah Béatrice. Izahay ireo dia tsy tompon'andraikitra amin'izany teny izany satria izahay dia nanao fifidianana ary mbola vonona hanao ny fifidianana manaraka rehetra izay hitranga eo. Manoloana ny fanatanterahana ny fifidianana dia nanamafy ireto sefo fokontany ireto fa hiroso avy hatrany amin'ny fanatanterahana ireo fomba entina hanatsarana ny zotram-pifidianana toy ny fanampiana ny CENI-T amin'ny fanatsarana ny lisitry ny mpifidy. Ny sefo fokontany Antananarivo izany, renivohitra, izay taritin'ny tenako no filoha azy dia vonona ary efa mametaka ireo izay mbola tsy tafiditra ao anaty lisi-pifidianana, efa manao azy any anivon'ny fokontany tsirairay avy. Vonona ny hiara-hiasa amin'ny CENI-T ary manentana ny vahoaka malagasy mba ho tony amin'ireny fanambarana nataon'ireo izay nania tato anatin'ny FIAM fokontany eto Antananarivo Renivohitra ary mbola mangataka an'ireo vahoaka mba handray ny andraikiny amin'ny fifidianana mba hitonga ny datra-bato amin'ny fifidianana filohan'ny Repoblika hivoahantsika amin'ny krizy. Marihana fa anisan'ny tompon'andraikitra lehibe amin'ny fikarakarana ny fifidianana ireo sefo fokontany izay mahafantatra akaiky ny olana misy eny anivon'ny vahoaka eny.